Tavia ni tamin'ny logique sika mitra anatin'ny tapany faro araka ny fa hanambara tamina teo ary dia ny zanam-pandarana portrait no dia ho rosonao. Lexi. Avec une fanbarre, on a tenu l'ouverture. Sul François, en ton zone on y verra tant de mouvements gastés comme n'était qui ont d'allant et tout attendant du dit. Marbeiro pouvait jamais mouvements gaz, femme en pied avec un nez sur le cou sans vide ni sentirun. Ropulo arrière monza on y verra tant ni signe ni amnirum mouvements gaz. Ropulo arrière isai na va tout mamez am zoftun zode et famille de soi zmin sun, non ni fait car ni fit pienan. Ni sentun manukan en effet na ton gaz ni tas non fit ni rum mouvements gaz on iden. Je suis un peu plus de temps. Sarani manamarika fa ankoatra ny lavanila dia misy vovodronona ny kio ampiarahany nasolo amin'ireto mofomangazo ny ireto efitra ntsiry tao aminy mba ampiavaka ny mofo amidiny amin'ny rehetra aliza aloha nisy nampianatra aloha voalohany zany hoe nampia tsy nanao tsony lay olona fantatra ka fantatra lay olona nanao an'lay izy olona mipetraka teny amahazo teny ny anaranay amin'io ley hoe ray arsiana sy razaloha zay io zany mba napitapitaina an'la bandikely dia mba ilay bandikely nanao an'lay izy dia mba nenta la bandikely nitadiko ilay izy dia ohatran'izay ilay izy mangazo 50 kilao isan'andro no lanina solo menaka 3 litatra ary sarbon manodidina ny 3 arivo ariary eo tsy manany sarotra ny fikarakaran'ireo mofo mangazo raha ny fitantarany fa somary mandany fotoana tapakandro maraina mantsy no fotoana laniny amin'ny fikarakaran'ireo mofo mangazo fotsiny ary ny tolakandro kosa izy vao mamonjy ny toeram-pivarotana ity an-taninandro arakaraky le goanika le izy zany bempanao fa le qualité sy le goany tsy mitovy dia samy manao zay mampety an'le goany ianao ohatra hoe mba ataonao zay mahatsaratsara le zavatra midinao zany mba hitiavan'le olona azy fa le izy bempanao fa samy manana ny goany le izy zay tena mampiasa vovozonono mihitsy ka mividy amin'ny kilao mihitsy izay dia mampiasa vovotronono dia ny anay izany tsitovizany anay be vovotronono be le mofo mangazo mofo mangazo manodidina ny 5 arivo isa isan'andro no lafonina solo eto izay vo eny dia tsy misy mijanona anaty vitrina fa lafo avokoa mofo mangazo 50 isa mantsy eto aminy vao 1 arivo ariary mahavelona ve izy ity nasolo zay alova ny fivelomana samy manana ny fivelomany fa raha ny anahy manokana aloha mahavelona anay ilay izy matoa manao an'ilay izy mety hoe ohatra ny isan'andro eo zao ny tombombarotra azonao hoe le tombombarotra azy aloha zany arakaraka le entana amidinao e indraindray ianao mahazo 150 par jour arakaraka le entana amidinao misy ary ianao mahazo 200-250 par jour tsy misy asa ratsy izany na koa hoe tsy mahavelona oina solo rehefa tena hifotorana sy ajaina manambadina solo ary mananjanaka roa ny vola azony amin'ny mofo mangazo isan'andro eto no amelomany vady aman-janany
manany ampy izy ireo ary mbola nata fatsangana zavatra maro aza tamin'ny alalana izay mofo mangazo 20 ariary izay. Betsaka no voatsangana ka fa mbo matsangana zavatra betsaka ihany ianao izany. Ny kojakoja ilainao anatin'ny tokantrano izany, zavatra ohatrany hoe fifipinao, na mba hoe omby na ohatran'izay, mba fa mba mahavidy an'izay izany ianao dia efa zava-dehibe eo amin'ny fiainanao le izy. Makasitraka an'ilay mpihinana mofo mangaza mba ho tonga eto an-tanin'andro foana isana totobaton'ny hosty. Lena fa natsiro ny mofo mangazo Sonia. Ie. Tsara dia tsara tokoa fa ankoatrany hoe momban'ny solo izay nampitaina tao anatiny ny horonantsary fofo iny dia isan'ny afatra mafonja nampitaina teo ny hoe tsy misy asa ratsy fa rehefa hifotorana sy hajaina na dia 20 ariary monja aza no hamarotana izany dia mahavela tanteraka izany. Ivadika anatin'ny zanam-pandarana manaraka isika dia ny hoianana. Corès, la qualité est marque européen en fourniture de bureaux scolaires. Corès, crée ton monde. Tamin'ny androany ity dia fanontaniana iray izay isan'ny petraka tamin'ny fanadinana BEPC teo tamin'ny taranja tantara no nanontaniana ihany koa ireo sendra nifandraisam-peo ny logia ity androany inona ny fanalavana ny hoe MDRM izay no fanontaniana napetraka andeha arahantsika ary ny valy tenisy ireo. Inona ny fanalavana ny hoe MDRM? Mouvement Démocratique Révolution Malagasy ve? MDRM? Tsy tadidiko tsondry se manao ahoana daholy manazana ny MDRM mouvance démocratique de la renouvelation de Madagascar. Mouvement démocratique républicain Madagascar. MDRM République démocratique Madagascar. Malagasy. Mouvement démocratique pour la rénovation malgache. Mouvement démocratique de Madagascar. Mouvement démocratique pour la rénovation malgache. Mondialisation de... Mouvement démocratique pour la rénovation malgache. MDRM. Mouvement... MDRM. Tena fa manadino histoire zay raha. Tena laksine, ya. Mouvement démocratique pour la rénovation malgache. Ah, izay moa izy, mouvement démocratique pour la rénovation malgache. Ah, ento. Alors c'est voilà, c'est ça, des mouvements démocratiques pour la rénovation malgache. Zay no fanalavana ni atao hoe MDRM. Io no antoko politika anisan'ny voalohany raha teto Madagasikara niforona tany amin'ny taona 1946 tany anisan'ny fanontaniana nipetraka tamin'ny fanadinana BEPC. Io fanontaniana io tamin'ny taranja tantara sy géographie. Ivadika zanam-pandarana hafa isika dia ny solitary. Tsara le stylo, tsara ny paoziny, ary misy karazany maro. Lexi, vao mandray ianao dia ty. Fifaninanana hafakely tany Hongria tany no zaraina amintsika tao anatin'ny insolita ny oalina concours du meilleur fossoyeur na mpangato fasana mendrika indrindra ilay fifaninanana na vorim-pandray anjara maro izy ity andeha ho rahantsika vetrany ary ny manodidina izay. Ho fampiroboroboana ny asana mpangato fasana eto Hongria dia nahita efitra hafakely manoloana izany ity tompon'andraikitra iray ity.
Ny karakara fifaninanana ho an'ireo mpangatifasana mendrika indrindra eto angiriny tenany na ny concours du meilleur fossoyeur. Nandidina ny 800 teo ireo ekipa nandray anjara izay nandeha tsiroroa. Fitsipiky ny lalao teto ny andavahana fasana 80 cm ny sakany, 200 cm ny alavany ary 80 cm kosa ny alaliny. Raha efa izany dia saromana tsara, ireo rehetrireo anatiny fotoana fohy ka izay ekipa mahavita aloha no mipatany amboara. Teto anefa dia saika niarana vita nangady izany tao anatin'ny fotoana nitovy avokoa ireo mpanjara. Ny ampindray araka izany ny masotsivana ny tsarana azy ireo ka nojerena manokana ny fomba niangaliana ireo mpiatifasana ny lavaka sy ny pitsopitso na ny finition hoy isika amin'ny teny vahiny. Izy mirahalahy avy eo amin'ny tanana iray atao hoe Tata eto Hongrie no nibata ny larana voalohany. Ankoatra ny amboara dia nahazo lela vola mitentina 50 euro na 500 ariary izy ireo. Takizay nisy fomba misy dia manatalenta tokoa amin'izay hoe fiadiana lavaka izay fiadiana fasana moa izany ary hafakely nefa ny mahita izany. Ambarana fotoantsika hijery ny vinany toetrandro ho an'ny alaka misy zao. Paperline, le choix de votre succès. Eo antsikaritsika miamiakatra ny maripana miamafana arak'izany ny andro amin'ny ankapobeny tahak'izao indray ary ny endriky ny toetry andro ho an'ny alaka misy izao any amin'ny faritra avaratry ny nosy Diana sy Sava no jerevantsika. Maina ny andro any Sava mandidina ny 500 hatramin'ny 130 degré maripana any ao Diana kosa no hiandrasana rozakorana erika manify any koa amin'iny fahatapany avaratry ny nosy iny. Aty amin'ny andrefana aty indray dia balaika tanteraka ny masoandro ao Boeny Rahatoka salovandrahoana ny faritra sisa tahaka ny Sofia Besbouk ary Melaky andidina ny 500 hatramin'ny 130 degré ny maripana vinavinaina amin'ny ankapobeny. Raha ty amin'ny ilany atsinanana aty indray dia anjombona ny ao anarotra mangory sy ao faritra atsinananao raha toka ifandimbiasana rahona somasoandra miaraka amina erika manify kosa ny ao analanjorofo andidina ny 130 degré ny maripana ambonindrindra ny amin'ny ilany atsinanana iny ary andidina ny 500 degré maripana ambany indrindra aty aolaotra mangory no ahitana izany. Mitsetopo voatany ary isika analamanga izay fanimbiasana rahona somasoandra amin'ny ankapobeny ny atiavakina karatra sy tasy ary Bongolava kosa no misy rotsakorana izay mety ho arankotroka raha ho any Bongolava ny mihitsa ary mila iomanana izany mandidina ny 200 hatramin'ny 300 degré ny maripana any antoerana. Itia ampovoatany any saingy any atsimotsimo izany hoe ao amoromanisy matsatra ambony no hiandrasana endrika haorana mety ratsaka hatrany ao amin'ireo faritra ireo. Aty Iorombe no somary anjombona aratoka isy any koa izay rotsakorana andrasana izay ho an'ny vadina fitovinany ary ao atsimo andrefana zany hoe erika manify moa izany amin'ny ankapobeny. Orana tandrivotra hoana ihany koa raha tia amin'ny arapolomany dia andidina ny 500 degré maripana ambany indrindra tsy hihoatra ny 700 degré nefa izany raha tia milana atsinanana indray dia 500 degré eo ny maripana ambany indrindra tsy hihoatra ny 700 degré kosa ny maripana ambony indrindra. Ny faritra izay hojerevantsika farany dia ny any atsimo any fa faritany Toliara mazava ho azy Androy Menabe atsimo andrefana izay balika tanteraka masoandro amin'ny ankapobeny raha toa ka mbola hijanona ihany ireo andian-drahona vitsy ao anosy ao ka hampanjombona ny andro amin'ny ankapobeny. Manodidina ny 800 degré hananika hatrany amin'ny 300 degré kosa ny maripana vinavinaina. Any 5 mahery 8 minitra no miposaka masoandro ary lentika amin'ny 5 mahery 4 minitra. Sotranao izahay nanaraka ny logité hatramin'ny fiafarahany sy aza.